Anareo fikambanana, toeram-pianarana, fiangonana, mpikarakara festival na propagandy na koa olon-tsotra liana amin'ny resaka sérigraphie, ny Nambinintsoa Service dia spécialiste amin'izany. Manjaitra sady manao impression, polo, t-shirt, casquette, bob, fanion, survêtement, tenue de travail, gilet de travail, combinaison. Fantaro ary fa ny Nambinintsoa Service dia mandray commande isan'andro, mandefa entana manerana an'i Madagasikara ary mahavita asa maro anatin'ny iray andro. Koa raha mahaliana anao dia tongava avy hatrany eny Ambohijatovo, ampita avaratry ny tsena fivarotam-boky, Tranomavo misy vavahady maitso, Lot 2C 131 bis AJ na antsoy ny laharana 034 47 719 93 na ny 033 85 013 58. Samy gaigy. Allô? Nadety? Ah? Fa maninona mama atray? Fa maninona mitomany? Ah? Maty? Zany ve? Hay! Fa nanino i Baba? Maty ny zanak'i Bernard. Fa inona koa izao mampitomany an'lah an'izany? Ka izao misy maty izao. Fa inona nambady azy? Ka teo am-panaovana opération ny tapaka ny jiro. Dia ny tsinaikenda no saika ho tapahana dia ny tsinaimbo ay ny tsinaim-pitomena indray no tapaka. Samba meloza fa tena mitomany. Tena loza koa zany fitosiana zany. Ny tena mety a. De aleo reny ho an'ny courant tsiraidray ao. Ampandihiziny. Mazava. Elah aloha eo raha manao raharaha eo. Za andeha hanefa an'ilay adidy. Hay! Dia ity tarehinareo ratsy be ity ahoana? Ka ny adidy anie tsy hanolo ratsy. Ndao moa. Zay a, aleo andeha aloha. Ody! Ody! Il y a quelqu'un? Geny! Mbola sanary fako! Ah, Jirama ka! Aka relevé. Rajoso e! Trao, eritreritrikao, eny ianao ao an-danitra ao. Efa he tonga aty an'izy ireo. Hono a! Aiza moa izany ireo fanapahana an'ity jironareo ity? Hay! Fampihina ao an-taonao inona koa io? Ary ity rangahy ity izany efa zasa manapatapaka jiro mihitsy. Hijery compteur ve rangahy nataony ko hipika an'io koa nataony. Kek kek. Hay! Hono hoa! Anareo zany de tena sa tapaka misy maka an'ity relevé ty? Ka io ny asako rangah ty a! Averinao fa inona ny asako? Maka relevé ny asako, manoratsoratra an'io fa tsy andraikitrako ny ankoatr'izay, io ihany ny andraikitrako. Ary sao de mba ity rangaha ty ary manapipika ny jironay? Ha! Tsy azoko ny tianao ambara. Ianao no miandraikitra an'io compteur io. De raha mety miady angamba nareo amin'ny ankizinao an, de pihinao ny jiro. Na hoe misy problème any ianao, de zay vahoaka madinika no hialan-tsiny an-dry lena eto. Aza mifanendrikerika kely tsika Iarainy a! Zao no lazaiko anao, misy antony io jiro io matoa tapahana fa tsy hoe akory zay mila dizinefo. Shh! Za rangaha ty a, sa hanome 19 ny olo mpangala sa? Zao a! Raha ny volan'ny facture ny jironay ato de miakatra be e! Hay ve rangaha, efa tsy haizy ny jironay ato. Nefa inona no ampiasainay? Ampoule de télé. Raha io a! Sa vitan'izay koa fa ny ranonareo mandeha sa voizina? Tapaka de mandeha, tapaka de mandeha, tapaka de mandeha. Tena mahakamo mihitsy. Ray andry ary ranonareo angamba ny marary amin'ny hopitaly a! Efa hiboka ny morgue. Tain'amboa marina? Henoa zany ry hazon-damosiko ô! Tsy misy rarahiko an'izany ry mpanjifa a! Ary zao, tsy andraikitrako zany fa any ianao mifampitady am zareo. Mazava aminao zany e! Ny asako a, manao an'ity, de rehefa vita ity, mody ny mety amiko. Ianao ihany sisa aza adino tena resaka fa reto fa za io koa tena mbola maika andeha kely. Maninona? Ianao irery ho'a sisa no raisiko eto fa za mbola maika andeha hanao afera. Fa nga nareo tsy amin'ny telo no farany mandray olona e? Ka raha amin'ny telo? Zao anie mbola vao amin'ny roa e! Ndray, tsy hainao nga ny tenin'ny vazaha? Je aloha vao tu. Aza manao an'izany kosa Radavy a! Zay anie mandoa vola e! Ka eny e! Mahafantatra nareo hoe mandoa vola. Ka io koa tsisy ijerevana zany fa enao havanay fotsiny a mahatonga anay mandray anao. Aza manao an'izany Radavy a! Samy mpanjifa jiro sy rano aminareo ihany ve zay dia atao an'izany? Tsy mety izany na havanareo ary zay ka! Dia saro-tiavina zany? Sady mahagaga koa fa ny anay ny jiro tsy mety tapaka mihitsiny nefa ny an'ny olona manodidina anay tapaka foana isak'arivo izao. Ka raha tianao ho tapahana koa zany ny any aminareo dia aty aminay ny lakilehany. Dia ahoana? Tapahana? Nareo aza manao an'izany. Ela be zany fa ho taty le zavatra anao atao e. Zany koa ny hitarina resaka lava be eo. Ary niakatra a! Ka be dia be le mpanjifa yaourt. Dia mba tsitsitsio le jiron'ny jirama fa lany be, zany ihany no mahatonga an'izy tapatapaka lava. Zay. Zao a! Raha ohatra misy olona milahadahatra ao dia teneno hoe barakay daholo hoe fa tsisy olona mandray intsony ao. Shh! Nareo lany telo vao midiko. Ndana hoa! Hay! Fa avy taiza ianao ity izany? Avy nandoa vidin-jiro tao amin'ny jirama zako. Ah! Iaho koa manko an, andeha handoa vidin-jiro any mihitsy aho io. Fa sa mbola tara aho? Mbola tsy tara fa mila mandeha haingana fotsiny ianao ka. Mbola tsy amidy izany aho. Hay, sady amin'ny telo koa nefa vao midy. Hay, ndao any moa. Ie. Hay. Ha! Iza koa no nampiditra an'ilay rangahy ty tato? Ny tongotrako. Mipetraha anao fa mbola hiresaka tsika roa. Tonga koa aho nefa ny jiroko. Lena dia ty iny koa tena sarotra tenenina tsy tsy fantany mihitsy ve hoe maika handeha e? Miresaka aminao e za zanaka angaha ty e. Aa, vao taty raisiko ny zavatra ao e. Hay! Ny inona no raisinareo? Hay! Gaigigegy! Za aza niniana a. Inona ny antony hahatongavanao eto? Hay! Za izay moa no teneninareo ko raisina inona koa no raisinareo aty aminah sa ity nomeko anareo? Inona? Mahafinaritra iny jiroko iny a! Ataoko inona koa vola rovitra sy tapatapaka itony e? Dia rangahy ty ve adala sa mivika sa miporina e? Sa mba misy aminazy telo zay fa ianao misy mivika ny adala miporina. Hitanao ty a! Iny vola omeko anareo dia raiso am-pifaliana. Sady raha izao fahitako azy izao ohatran'ny nentin-ketezana tamin'ny ety mihitsiny. Tsy mandray an'io aho, tsy mila an'io aho. Sa tianao zany ty vola tapatapaka ty a? Tsy mila hoa. Zaho no taromiko anao a! Ny zavatra sa tianao atao amin'ny vatanao a, aza atao amin'ny olona. Zay no taromiko anao zay. Zao. Raha fa sa tianao koa ny omena vola tapatapaka dia aza tapitapahana koa ny jironay. Ny fahasalamana no voalohan-karena. Ho antsika vahoakan'Antananarivo sy ny manodidina, maro ny olona no efa sitrana tato aminay. Fitsaboana natoraly Angovonala Nosy Be, izay mitsabo ny aretina rehetra sady manotra. Masso-reflexothérapie, kinésithérapie, massage relaxant. Mitsabo ny aretina toy ny diabeta, prostate, goutte, rhumatisme, tension, cholestérol, tapaka lalan-drà, aretin'aty, vavony, kohaka, sepitra, albumine, hémorroïde, calcul rénal, insuffisance rénale, constipation. Izay ihany koa dia mitsabo ny aretin-koditra rehetra ary ny aretin'ny taovam-pananahana, perte sy ny sisa sy ny sisa. Misy fanafody mandevona kyste, fibrome, kambo-tenda, kambon'orona, mikarakara ny vehivavy te hiteraka. Toerana misy anay, Anosibe ampitan'ny arrêt bus koa. Manandrify ny passage, trano miloko mavo. Misokatra isan'andro ny fandraisan'olona. Maimaim-poana ny consultation. Téléphone, 034 37 363 17, 033 31 121 31.